La 4G Batelma vous présente Nivava. Retrouvez vite vos outils disponibles chez notre showroom et site internet www.batimax-mada.com. Batimax, la qualité au meilleur prix. Manultra anao ny fampalalam-baovao. Avocat ny seni amin'ny faefatra amby roapolo septambra ho avy izao ny listy ireo candidat ofisialy ary didiny lalàna ihany koa ireo candidat amin'ny fanendrena ny mpitambola ny fampelezan-kevitra. Nanomboka androany ka hifarana amin'ny alakamisy ho avy izao ny fanadirana brevet d'études professionnelles ho an'ireo sekoly fampiofanana arakasa manerana nosy. Amin'ny fampiofanana arakasa azy afaka miatrika ny tontolon'ny asa avy hatrany ireo mpianatra mahazo diplôma. Hosantarana any amin'ny faritra Bonglava, Melaky Menabe, ny tetikasa fametrahana pusinomby eto Madagasikara izay manomboka ny volana novambra ho avy izao. Omby misy iray alina no ametrahana izany amin'ity taona ity. Mahavelona raha ilofosana ny asa fanefena, hoy Rafidson David, izay efa nisehatra tamin'izay tontolo izay nandritra ny 20 taona mahery izay. Ny antsipriany izay ho hitanao amin'ny tapany faharoa ny vaovao. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena, raha pitso no fantatra ny anaran'ireo candidat roa hiatrika ny fiodinana faharoa amin'ny fifidianana filoham-pirenena any Tunisie. Fifidianana izay nitoto-saina omaly. Ny atidin'ireo avetrany ary. Finaritra tompoko lasy tompoko vavy fotoana vaovao eto amin'ny Kultivika manasanao ary anaraka izany hatramin'ny farany. Nanombotsika ny vaovao dia voavoaka ny seni amin'ny faefatra amby roapolo ny volana septambra ho avy izao ny lisitra ireo candidat ofisialy ary tidin'ny lalàna ihany koa ireo candidat amin'ny fanendrena ny mpitatam-bola ny fampelezan-kevitra. Henri Floreo. Ny alakamisy faharoambin'ny folo ny volana septambra lasa teo no nifarana teo anivon'ny Ovaika ny fandraisana ireo antolo-tantaratasy filatsako fidiny ho ben'ny tanàna sy mpandolo-tsaina ny tanàna manerana ny Madagasikara. Taorian'izay nifarana omaly tamin'ny 10 ora hariva ny 27 ora nanan'ny Ovaika handinihana ireo antolo-tantaratasy filatsako fidina ireo. Hivoaka ny anivon'ny Ovaika ireo lisitra ireo aorian'izay vao amoaka amin'ny fomba ofisialy ny ao anivon'ny seni. Tokony mipetraka any amin'ireo le Ovaika tsirairay avy manerana ny Madagasikara ny lisitra ireo le candidat zay nomeny ny certificat d'enregistrement, zany hoe ny ekena hifaninana amin'ny fifidianana. Ho an'ny aty amin'ny seni Foibe ndray kosa dia ny fahaefatra amby roapolo ny volana septambra no amoaka ny lisitra ofisialy n'ireo le candidat manerana ny Madagasikara ny seni. Dia ny fahaenina amby roapolo ny volana septambra moa no anaovana ny antsapaka mba andaharana ireo le candidat reo ao anatin'ilay bileta tokana sy ny amin'ny panneau d'affichage le toerana natokana ametrahana ny petadrindrina ho amin'ny fampelezan-kevitra reny. Hanomboka amin'ity farany volana ity ny fanontana ireo bileta tokana ampiasaina amin'ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpandolo-tsaina ny tanàna atao ny anivon'ny trano pireti-pirenena raha ny fanazavana hatrany. Ankilany adidin'ireo candidat-pifanenana ihany koa ny manendry ny trésorier de compte de campagne na ny mpitambola ny volan'ny fampelezan-kevitra. Adidin'ireo le candidat zay ekena hifaninana ny manendry ny trésorier de compte de campagne na ny mpitambola ny volan'ny fampelezan-kevitra zany. Io dia tsy maintsy tanterahana satria didiny lalàna ny fanendreny ny candidat an'izay le trésorier de compte de campagne zay. Ny fomba ataon'ny candidat moa zany ho an'ny candidat ben'ny tanàna dia izy tenany mihitsy no manao ny fanambarana antsoratra manendry an'izay le trésorier de compte de campagne zay. Ny candidat mpanolo-tsaina ny tanàna ndray kosa dia ilay lohalisitra no manao ny fanambarana antsoratra manendry ny trésorier de compte de campagne na ny mpitambola ny fampelezan-kevitra. Dia miaraka amin'ny fanekeny ilay olona tendrena fa anao an'izay andraikitra ma trésorier de compte de campagne zay apetraka any amin'ny ratsamangaika ny seni. Voalaza ao anatin'ny rizan-tenin-dalàna ihany koa fa 3 volana aorian'ny fomana ny vokatra raikitra amin'ny fifidianana no tsy maintsy mametraka ny talitra mahakasika ny volan'ny fampelezan-kevitra any amin'ny commission de contrôle de financement de la vie politique ireo candidat ireo.
Ny alakamisy fa 14 septambra izao no ivoaka amin'ny fomba ofisialy ny listy ireo kandida. Ny fahadimy ny volana novambra amin'ny anora maraina kosa no anomboka ny fampelezan-kevitra izay aharitra 20 andro. Ny andro ny alarobia fa 17 novambra kosa no tontosaina ny fifidianana. Ny fahenina ambin'ny folo ny volana desambra no amoany ny CNI ny voka-pifidianana Vonjomaika. Raha ny fa 14 ny volana janoary taona 2024 kosa no amoany ny tribunal administratif isaky ny faritany ny vokatra ofisialy. Maro amin'ireo antoko politika mijoro eto amin'ny tany sy ny firenena no tsy mandray anjara amin'ny fifidianana ankehitriny. Tsy fantatra mazava noho izany no antom-pisian'izy ireny. Ilaina ihany koa ny fandraisana fepetra mahakasika izany raha ny fanadihadiana natao Henri Florian. Fanontaniana petraky ny maro amin'izao fotoana izao ny hoe inona no antom-pisiany antoko politika marobe eto Madagasikara nefa tsy mandray anjara akory amin'ny fifidianana. Ny fisiany antoko politika samihafa amin'ny firenena iray dia endriky ny fisian'ny demokrasia. Isan'ny antom-pisiany antoko politika ankoatra ny fanabeazana ny olom-pirenena sy ny mpikambana ao aminy ny firotsahako fidiana rehefa fotoana ny fifidianana tahaka izao. Tokony andraisana fepetra farak'izay aingana sy endritra ny antoko politika tsy mahefa ny andraikiny ho ny mpahelalana nanaovana fanadihadiana. Ka ny fisian'ny antoko politika dia tokony heritreritra foana izy zany hoe hiomana amin'izay mety fifidianana mety ho avy satria izay le hoe anombaka fahefana. Ka raha ohatra ka misy antoko politika anankiray na roa na telo hipetra-potsiny amin'izao tsy hanao ninninina fa hiandry fotsiny hoe omena toerana nefa tsy handray anjara le fifidianana ohatrany mahakivy mpifidy zay sady tsy éduqué mihitsy le mpifidy amin'ny fisian'ny mpanao politika. Ka amiko zany tsotsotra ihany le izy tsy fantatro mety mafaly mety tsy mafaly ny sasany dia hoe raha ohatra ka parti politika re antoko politika tsy handray anjara ny fifidianana mihitsy alao omena andraikitra ny fanjakana mamorona lalàna anankiray ahafahana hoe manaisotra zay parti politika zay tsy handray anjara. Tsy mifampikasika matetika amin'ny olom-pirenena ny antoko politika rehefa ivelany vaninandro ny mpifidianana. Tsy mazava akory ny fandaharana asany hany ka manontany tena ny mpifidy hoe inona ny tombony hoentiny antoko politika ireo. Amin'ny alalan'ny fifidianana ihany amin'ny mahatany demokratika no fandraisana fahefana. Toa lasa matahotra fifidianana ankilany ireo antoko politika eto Madagasikara. Raha iverenina ohatra nandritra ny fifidianana solovam-bahoaka farany teo 20 amin'ireo antoko politika 200 mahery izay mijoro ara-dalàna ihany no nanana kandida tamin'ny fifidianana iny. Fanontaniana petraky ny mpanara-baovao hatrany ny hoe inona marina no tanjony ireto antoko politika tsy mandray anjara amin'ny fifidianana ireto. Fantatra nandritra ny fanombohan'ny asa fanajariana ny lakandran'ny mpangalanina izay nataon'ny filohan'ny Repoblika tany Thomas Nafavavoaka maherin'ny 3 tapitrisa no azo tombotsoa maro aorian'ny fanajariana izany. Rarsona tamin'ny taona 1990 no namboarina ny lakandrano mpangalana voalohany. Lakandrano mirefy any amin'ny 500 km miainga avao Tomasina ka hatrany Farafangana izay natao ampifandray faritra maro amin'ny morontsiraka tsy nanany nosy iny noho ny tsy fisian'ny lalana ifaneraseran'ny olona sy ivezivezen'ny vokatra izay maro karazany tokoa amin'ny faritra iny. Vokatra misy hatramin'ny vokatra fanondrana azy toy ny kafe, girofle sy ny lavanille. 20 amin'izao taona teoriana misy ny asa fanajariana ity lakandrano ity izay efa fampanantenana nataon'ny filohan'ny Repoblika. Mirefy hatrany amin'ny 700 km ny lakandrano no hajariana. Manomboka ao Tomasina ka hatrany Mananjary. Aritra efa bolana ny asa fanajariana toy ny fanadiovana sy fanitarana ny alaliny sy ny sakany. Fanamby natao ihany koa ny anaovana hatrany amin'ny 12 metatra ny sakany ary 1 metatra sasany ny alaliny. Ankoatra ny tombotsoa lehibe ho sitrahany mponina afaka mifamezivezy sy ny famoambokatra dia zava-dehibe ho an'ny fizahan-tany any amin'ny faritra Atsinanana, atsimo Atsinanana nosy iny ny fanajariana ny lakandran'ny mpangalana. Nampahafantarina ny filohan'ny Repoblika tamin'ny fanombohana ny asa fanajariana ity lakandrano ity fa volan'ny fanjakana malagasy madiodio no anatontosana ny asa avy amin'ny alalan'ny APMF na ny autorité portuaire maritime et fluviale malagasy.
Niona tamin'ny ministry ny MHTP androany ireo mpikambana eo aveo anivon'ny FOM na ny fikambana ny orinasa malagasy. Ilaina ny fandraisana anjaran'ny orinasa malagasy amin'ny fanatanterahana ny asa ho an'ny fampandrosoana. Miantarandrianay. Tafiditra amin'ny fanatsarana ny fomba fiasa sy ny fanamafisana ny fiaramiasan'ny fitondram-panjakana amin'ny sehatra tsy miankina. Niona tamin'ny ministry ny fanajariana ny tany, toeram-ponenana ary ny asa vaventy, ajo andrianay Narvelo androany ireo mpikambana eo anivon'ny FOM na ny fikambanany orinasa malagasy, fikambanana izay tarihany tanora sy ny vehivavy. Niompana tamin'ny asa ho ataony fotopatin-dresaka. Misy point vitsivitsy zany iarahanay dinidinihana teo momba ny membre ny FOM izay ao amin'ny secteur BTP. Dia ny FOM zany efa hanao mpiasa amin'izay. Dia efa hanao descente sur terrain miaraka amin'ny membre. Izay zany ny asa ho ataon'ny FOM zao atsoatsy. Zava-dehibe amin'ny fanatanterana tetikasa samihafa ny fandraisana anjaran'ny orinasa malagasy sy ny fikambanana tahaka izao hoy ny ministra. Ilaina nefa ny fampanarahana ny fenitra izany. Etsy ankilana namafy ny tena nandritra ity fionanty fa isy ny fepetra ho raisiny eo anivon'ny ministera entina andaminana ny fandaniam-bola ara-potoana sy fanaraka amin'ny laharam-pahamehana. Nambarany tamin'izany fa tsy avy amin'ny fanjakana ihany no antony tsy mahalany teti-bola io fa miankina betsaka amin'ireo orinasa. Ohatra amin'izany ny tsy fisian'ny orinasa mamaly antso amin'ny tolobity izay mivoaka ary miteraka famerenana ny famoahana ny tolobity izay mahatonga ny fitaran'ny fotoana natanterana ny asa. Eo ihany koa ny tsy famalindreo orinasa sasany mamaly ny antso amin'ny fepetra takiana. Voarakitra amin'ny boky nandraikitra. Nampirisika ny orinasa malagasy manoloana io ny tena nijery hatrany kalitaon'ny asa sy ampisehoatra ny fahaiza-manao amin'ny fanatanterahana izany. Ratsahivina, isan'ny fiaramiasan'ny fitondram-panjakana amin'ny sehatra tsy miankina ny fanamboarana foto-drafitrasa maro toa ny fanamboaran-dalana eo Ankorondrano sy ny manodidina. Nanomboka androany ny andian'ny faharoa amin'ny fampakarana fampanoavana eny anivon'ny PAK. Ireo raharaha momba ny kolikoly mahavoarory olon-tsotra, mpandraraha, tompon'andraikitra ambony sy ireo ambara ho trondro vaventy. Rarsona Andry. Nanomboka androany maraina ny andian'ny faharoa fampiakarana fampanoavana eny anivon'ny PAK 67 hektara. Ireo olon-tsotra teratany na vahiny, mpandraraha sy tompon'andraikitra ambony teto amin'ny firenena voaroroy. Amin'ny resaka kolikoly na eloka be vava sahany ty tendrom-pitsarana misahana ny ady amin'ny kolikoly ty. Raha ny loharanom-baovao voaray dia ny raharaha fanondranana olona hiasa ny velany sy resaka fampidirana rongony mahery vaika sy fanamboaran'izany teto Madagasikara miampy fanondranan'izany antsokosoko no nanomboany ty andian'ny faharoa fampiakarana fampanoavana eny amin'ny PAK izay aharitra herinandro ity. Loharanom-baovao ihany koa nahafantarana fa isan'ireo andalo eny amin'ny PAK amin'ity andian'ny faharoa ity. Ny raharaha mahavoasaringo tsaina manoka ny filoha teo aloha Rajaona Romampianina Hery, toa ny Razay Mamonjy Claudine sy Rajaona Ambola fantatry ny maro tamin'ny anarana hoe Mbola Tavaray, izay efa nandalo ty fampanoavana ity tamin'ny andiany voalohany. Raha tsy ahivina, tamin'ny andiany voalohany fampiakarana fampanoavana teny amin'ny PAK ny 27 Aogositra ka hatramin'ny 17 Aogositra lasa teo dia raharaha miisa 13 no nandalo teo amin'izy ireo. Ka ny 10 voatsara fa ny 3 naverina amin'ny fotoana manaraka, ka isan'izany raharaha mahavoasaringotra ny reto mpanolo-tsaina manoka ny filoha teo aloha ireto. Olona miisa 80 ny voaroroy tamin'izany fampiakarana fampanoavana andiany voalohan'izany, ka 13 dia namoahany tendrom-pitsarana miady amin'ny kolikoly ty, sazy fanamelohana fa ny 7 amin'ny 30 kosa no nahazo fahafahana. Lafim-baovao hafa kosa indray. Nanomboka androany ka tsy farana raha tsy an'ilakamisy ho avy izao ny fanadinana brevet d'études professionnelles ho an'ireo sekoly fampiofanana arakasa manerana ny nosy. Amin'ny maha fampiofanana arakasa azy ireo afaka miatrika tontolon'ny asa avy hatrany ireo mpianatra nahazo diplôme. Ka eto Andriatsilavo. Nanomboka androany ary aharitra efatrandro ny fanadinana BEP na ny brevet d'études professionnelles ho an'ireo sekoly fampiofanana arakasa manerana ny nosy. Miisa 770 sy 507 ireo mpiadana manerana ny nosy, ka ny 27,774 amin'ireo eto Antananarivo renivohitra, ny 4,700 ao Antsiranana, 2,700 ao Fianarantsoa, 4,700 ao Mahajanga, 2,900 ao Toamasina ary 2,700 ny ao Toliary.
tonga nanokatra tamin'ny fomba ofisialy ny taratasy-panadinana teny Mahamasina ny ministra tompona andraikitra sy ireo délégation miaraka aminy. Ka amin'izao dia anokatra ireto sobika misy ny laza adina. Ya zao maraina zao dia taranja laza adina malagasy no atao dia zao ny valoko mbola tsy misokatra dia mirary soa ny ankizy rehetra ho afaka ary mametraka toromarika amin'ny tompona andraikitra rehetra mikirakira ny fanadinana mba hizotra ampilaminana ny fanadinana samy andrainy andraikitra manandrify azy avy ny tsirairay. Miantoka no avy ho an'ny ireto tanora ireto ny fiatriana fanadinana tahaka izao. Araka izany, fankahirezana ny natolotra ireo mpiadana ahavita izao fanadinana mandritra ny efatrandro izao. Irary soa anareo rehetrarehetra mba ho salama tsara mandritra ny fanadinana ary mirary soa ny zaza malagasy rehetra manerana ny nosy miparitaka eran'ny ivitoeram-panadinana rehetra mba samy ho afa-panadinana daholo. Ka ity zany ny valopy misy ny laza adina izay mbola tsy misokatra atoro atsika ny laza adina dia zavatra nianarantsika tany an-tsekoly tsisy zavatra vaovao hafa fa mifanentana tsara ny programa izay fanampianarana antsika. Taorian'izay nisy ny fitsidiana ireo ivitoeram-piofanana nataon'ny ministra. Ampy ny fitaovana, ampy ihany koa ny fampiofanana sy ny fampiarana vokatry ny fiaraha-miasa amin'ireo mpiara-mombonantoka isan-karazany. Manentana ireo ray aman-dreny hatrany ny ministra ampianatra ny zanany ary indrindra andefa azy ireo amin'ny sampam-piofanana arak'asa. Izany hoe zavatra ilaintsika amin'ny fiainana mba hialana amin'ny tsy fananan'asa, indrindrandrindra mitady ankizy tanora manam-pahaizana hiatrika ny fanaovana ny tanamasoandro ny fitondrana ka everitsika ary antenaintsika ankizy hivoaka avy amin'ny reto sekoly reto avita fianarana no isan'ny olombelona ilaina anometanana ny fitondrana amin'ny fanatanterahana reo foto-drafitrasa lehibe izay nampanantenain'ny filoham-pirenena. Koa miantso ny ray aman-dren'ny mpianatra ny tanora rehetra manam-panahaizana amin'ny fanandrify amin'izany handefa ny zanany ho aty amin'ny lycée technique professionnel manerana ny nosy. Faritra 120 manerana ny nosy no ahitana mpiadana BEP manomboka androany ary farana ny alakamisy ho avy izao. Analamanga 724, Bongolava 700, Itasy 520, Vakinakaratra 220, Diana 227, Sava 270, Amoronmany 470, Atsimo Atsinanana 220, Otomatsiatra 457, Iorombe 230, Vatovavy Fitovinany 220, Betsiboka 420, Boeny 427, Melaky 520, Sofia 200, Alaotra Mangoro 270, Analanjirofo 370, Atsinanana 770, Anosy 770, Atsimo Andrefana 470, Menabe 720. Afaka miatrika asa avy hatrany ireo mpianatra ireo aoriana izao fanalana fanadinana izao. Tontolon'ny fampianarana izay hatrany dia nanomboka ny maraina teo ny fampidirana ny noty ao anaty solosaina ahafahana mamoaka ny vokatra BEPC ao anatin'ny Cisco Antananarivo renivohitra izay ahitana lycée mpanjakana miisa 4 ka atao Andriatsilavatra. Taoriany fanangonana ny taratasy-panadinana ny fanambarana izany ho an'ny mpianatra tsirairay avy niroso amin'ny fampidirana ny noty ao anaty solosaina ahafahana mamoaka ny vokatra ny Cisco Antananarivo renivohitra nanomboka ny maraina teo. Rehefa vita somatsara ny correction dia efa nanomboka androany maraina moa zany izy io. Zany hoe misy centre de correction fito manerana ny lycée fito eto amin'ny renivohitra zany no mbola ampifantobiasana ampidirana anaty solosaina ny noton'ny mpiadana. Dia mbola eo am-pianatanterahana izany ao anatin'ny andro vitsivitsy. Mbola tsy hainay loatra mametra hoe firy andro no vita ny transcription. Fa hatreto moa zany dia ataontsika eo amin'ny apafolo eo tafiditra hatramin'izao tonga mitsidika izao apafolo candidat.
dia vita moa zay vao mbola misy etapy anankiroa zay vao ivoaka ny Ambohimanarina, Ampefoloha, Andohalo, Faravohitra, Nanisana, Rabearivelo ary Analamahitsy ireo lycée-mpanjakana misa 7 eto Antananarivo renivohitra ireo. Mbola misy dingana roa tsy maintsy arahana mandritra sy aorininy ireo fampidirana anaty solotsaina ireo vao miroso amin'ny délibération sy ny famoahana ny valim-panadinana. Fijerena natao hoe traitement d'anomalie, izany hoe jerena avoaka ireo tana zavatra somary hafahafa mandritra ny transcription, ny fahadisoana zany le hafahafa tiako tenenina dia mbola jerena daholo reny dia mbola averina jerena, mbola averina harenina zany ahitsy zay le tapony traitement d'anomalie. Dia vita indray ny anomalie dia mbola alaina ihany koa ny folisan-jaton'ny copie averina atao indray mandeha avika anaty machine zany ijerena hoe tena marina ve ny vitanay hatreto. Vita zay vao miditra ny délibération zay vao ivoaka ny valim-panadinana. Ny farany herinandro avy izao ny vinavinaina ivoaka ny vokam-panadinana BEPC ho an'ny sisy koa Antananarivo renivohitra. Any amin'ny faritra kosa efa misy ny vokatra mivoaka izay hita fa niakatra ny taham-pahafahana tamin'ity taona ity. Nivoaka omaly ohatra ny vokam-panadinana BEPC ho an'ny lycée Behendy sy Antsapandrano ary natratra 7,3 ny taham-pahafahana tamin'ireo ivitoeram-panadinana roa ireo. Isan'ny lalam-piofanana vitsy-panao eto Madagasikara ny lalam-piofanana mamoaka architecte sy assistant architecte. Vokatry ny fiara-miasan'ny fanjakana amin'ny architecte belge. Anomboka amin'ity taom-pianarana vaovao ity etsy amin'ny IST Ampasapito izay lalam-piofanana izay Michel Aranarzona. Mbola vitsy ny sekoly ahitana ny lalam-piofanana mamoaka ny architecte eto Madagasikara, vokany mbola vitsy ny architecte malagasy. Zava-dehibe ho an'ny firenena nefa ny fananana izany raha ny fanazavana. Mazava ho azy fa dia izy tokoa ny tombontsoa ho raisin'ny firenena amin'ny ankapobeny mihitsy satria tsy ampy dia tsy ampy ireo mpanampy ny architecte eto amintsika eo amin'ny asa mandrara izay ataon'izy ireo. Zareo ihany moa no anisan'ny hoe nilaza izay koa dia izay ny antony voalohany aloha nananganana ny lalam-piofanana ary ny antony faharoa dia efa hitantsika moa fa anisan'ny lahara-pahamian'ny fitondram-panjakana amin'izao fotoan'izao ny fanarenana ny fotodrafitrasa eto amin'ny firenena ary spécialité azo atao hoe tsy ampy teknisianina ambony io ataontsika architecture dia zany ny antony nananganana izy io. Vokatry ny fiara-miombana antoka ny fanjakana malagasy amin'ny architecte vahiny isy ny fampiofanana tonga ho assistant d'architecte fampiofanana izay ho hita etsy amin'ny IST Ampasapito manomboka amin'ity taom-pianarana vaovao ity. On est en train de préparer l'ouverture. Andalana ny fanomanana ny pitsopitsony rehetra. Isan'izany hoe inona ny taranja omena ny mpianatra amin'izany. Fampiofanana izay hanomboka ny volana Novambra zao. Isan'ny fanampiana avy amin'ireo efa matianina eo amin'ny sehatry ny architecture sy ny urbanisme. Dans le domaine d'architecture et dans le domaine. Maritra roa taona ny fampiofanana ary mpianatra 920 no hisitraka izany amin'ity andiany voalohany ity. Fiofanana izay azona ny diplôme de technicien supérieur. Nandalo fitsarana androany teny Anosy ny raharahany Toriny Semigama ireo olona voalaza fanamoaka vaovao tsy marina momba an'ireo angidibina ampiasain'ny tafika nanaovana fanazarantena mialohan'ny fahatongavan'ny Papa Ray Masina amin'ny alakamisy 7 septambra izao amin'ny iray ora no fantatra fa ivoaka ny didim-pitsarana amin'ity raharaha ity. Toka eto amin'ny fotoanany dokavarotra isika orinan'izay ny atatsika ny tontolon'ny vokatra kafe kakao azafady eto Madagasikara. Eo ihany koa ny tetikasa fametrahana pusinomby rehefa avy eo ary. Geox, Puma, San Marina, Unisa, Tamaris, Guess, Minelli, JB Martin, Adidas, Fossil, Asics, New Balance et Ralph Lauren. Boutique Le Coin des Marques, un grand choix de parfums, montres,
sacs et chaussures de marque? Alors, venez découvrir notre boutique, Le Coin des Marques, des articles de marque pour hommes, femmes et enfants. Le Coin des Marques à Faravouch, téléphone 033 71 848 68. Mi amigo, laisse-moi te présenter une marque espagnole. 1 litre pour la casa, 2 litros pour el pique-nique, 330 millilitros pour el goûter. Roubert, en français c'est jus vert. Jus vert, nectar de fruits, sans sucre ajouté. Deuxième, troisième, septième. Fauli? Ano Vinis? Sara mba mitady vahaolana anao? Mampiena 3 isan-jato no ny laninao isan'andro ny fampiasana miaraka ny Zarbo 2M sy ny fatana mitsitsy 3M plus. Nous vous livrons la solution chez vous en un seul clic. Commandez dès maintenant sur notre site, payez en toute sécurité et faites-vous livrer en 24 heures. ABC, l'expert en construction et aménagement. Avec Yellow SMS, plus d'émotion et plus de folie. Envoie encore plus de SMS et reste toujours en contact où que tu sois. Profite des 100 SMS vers Telma pour seulement 200 milliards par jour. Tape vite le dièse 322 étoile 62 dièse pour souscrire. Telma, sa fitque numéro 1 Malagasy. L'applicateur Cirage Express Baran, l'applicateur Ravid Bleu Blanc Baran, le lait de soin Baran entretient, protège vos sacs et vos chaussures. Baran, ma marque, mon style. Venez eto amin'ny fampalalam-baovao isika. Ny atsara ny vokatra kakao eto Madagasikara nandritry ny izay 8 volana ny taona 2024 izay rantatso avy eo anivon'ny Conseil national du cacao. Ny atsara ny kalitao ny tombo ihany koa ny vokatra naondrana tamin'izany Michel Aranarjo. Ny volana april lasa teo nahazo ny kalitao labellisé 100% fin ny cacao avy eto Madagasikara avy amin'ny vondrona iraisam-pirenena momba ny cacao. Isan'ireo voasokajy tsara indrindra ny cacao avy eto Madagasikara raha ny fanazavana. Fehiny, tsara ny kalitaon'ny cacao teto Madagasikara raha ny 8 volana ny taona 2024 no jerena raha ny fanazavana ny tompon'andraikitra avy eo anivon'ny Conseil national du cacao. Raha tamin'ity enim-bolana ataontsika hoe 7-8 volana zao dia ataontsika hoe ny tsara ny vokatra naondrana eto Madagasikara. Raha ohatra ka tsy laza fotsiny raha tsy amin'ity volana aogositra teo dia natratra 1200 tonnes mahery ny cacao izay naondrantsika nakany ivelany. Raha nanomboka tamin'ny mois de janvier zany dia efa mahatratra any amin'ny 8000 na 9000 tonnes latsaka ny cacao naondrantsika avy eto Madagasikara amin'ny qualitény standard sy ny supérieur. Amin'ny ankapobeny any Europe, Azia ary Amerika no nitodiany ny fanondranana nandritran'izay 8 volana izay. Ny atsara ny kalitao, ny tombo ihany koa ny vokatra naondrana. Lafo ny maromaro ihany anefa no mbola mila fanatsarana raha ny fanazavana hatrany, isan'izany ny fitadiavana lalam-barotra bebe kokoa. Tsara
ny tsara ny stabiliser ataontsika nisy ny stabilisation ny cours na ny amélioration ny cours ny cacao dia mazoto ihany koa ny mpamboly mamokatra ary ny mpandraraha tsy mitsahatra mikaroka lalam-barotra vaovao dia zay nisan'ny hoe mahatsara ny sy ampiarena cacao amin'izao fotoana izao. Etsy ankilany mandalo amin'ny centre d'analyse avokoa ny cacao aondrana any ivelany ahafahana mitazona ny kalitao takia ny tsena iraisan'ny pirenena. Raha tsy ahivina 5.9 isanjato ny vokatra cacao avy eto Madagasikara dia avy any amin'ny faritra avaratra Atsinanana any amin'ny Vallée du Sambrano. Hosantarana any amin'ny faritra Bonglava Melaky Menabe nitetika asa fametrahana pisonomby eto Madagasikara izay manomboka ny volana novambra ho avy izao. Omby miisa ray alina no ametrahana izany amin'ny ity taona ity. Miantarandriana. Hozaraina manomboka ny volana novambra ho avy izao ireo puce électronique apetraka amin'ny omby. Telo ireo faritra isantaran'izany na ny antsoina hoe région pilote, faritra Bonglava, Melaky ary Menabe. Misy ray alina ireo hozaraina izay maimaimpoana amin'ity taona ity. Dia any amin'ny volana novambra no ho apetraka ny puce ho an'ny faritry Menabe sy Bonglava ary ny faritry Melaka kosa dia hotratrarina hatrany amin'ny fiandohan'ny volana desambra. Légué d'arrondissement no kirakira ny atao hoe administration amin'ilay izy zany hoe momba ny tompon'omby sy ny atantaratasy mikasika ny tompon'omby sy ny omby. Ny vétérinaire no mampiditra ny puce ao anaty omby aloha zany mametraka an'ilay polisy ao anatin'ny vavonina. Dia eo ihany koa zany gendarmerie manao ny fanaraha-maso ny contrôle. Tanjona raha ny fanazavana ny antsiny izany amin'ny omahery ny sivy-tapitrisa manerana Madagasikara. Nisy ny fanatsarana natao mialohany hanapariana ireo puce ireo. Famboronana malagasy izy ny vétérinaire sy ny délégué ary ny gendarmerie irery any no tafiditra ao anatin'ny logiciel io ka isaky ny olona izay miditra ao anaty logiciel dia manana mot de passe tsirairay avy izy. Okatr'izay dia izao raha misy ohatra hoe misy omby anankiray ka natao mutation nanovaina ny tompony dia délégué zao no manao an'izay. Dia rehefa manao an'izay ny délégué dia miditra ao anaty logiciel izy ampidiriny ny mot de passe fa fantatra sy voafehany koa zany hoe délégué iza no nanao an'ilay mutation. Zany hoe mampitombo ny contrôle zany izy zavatra. Dia somary nankelezana koa zany ny angezan'ilay pucen'omby zany nankelezana. Ohatr'izay ihany koa ny resaka sensibilité an'ilay GPS nampiakarina satria teknôlôjia moa no resahana dia natao mba ho mora mamaly zany ilay puce. Vetivety dia mamaly ary mamaly ara-poaingana. Maritra eo amin'ny 7 taona eo ny faharetan'ny puce iray. Raha tsy ahivina ny volana Melasa teo no napetraka tamin'ny fomba ofisialy tany Tsiroma-Mandidy faritra Bonglava ireo puce électronique ireo. Nisy taorian'izay ny fiofanana samihafa nataon'ireo mpisehatra rehetra toy ny mpitandro ny filaminana, vétérinaire, délégué sy ny maro hafa. Mahavelona raha ilo fosana ny asa fanefena hoy Rafidy San-Davida izay efa nisehatra tamin'izany nandritra ny 20 taona mahery izay. Ny antsipiriny izay izay entiny Gaëtan Andriatsila. Feo taka izany an-trano no eno isan'andro, mandritra ny herinandro, mandritra ny ray volana ary mandritra ny taona mifandimby ho an'ny Rafidy San-Davida. Mpanefy no asany ary fony izy nanala CP ka tsy afaka no efa nanomboka ny lofo tanteraka tamin'ny fanefena. Nanomboka kely ny janona mianatra no taona tsy afaka CP sixième. Dia ano nanomboka nanao mandraka trano zao. Tsy mifidy tefena avokoa rehefa fitaovana fampiasa amin'ny trano na fanorenana trano, porte gadana, savily, fametrahana fanalahidy sy ny maro hafa izay mila vy amin'ny trano. Tsotra ny fomba fiasa ho azy ireo. Mividy vy eny Ambalavao Isotry, manefy ary
isaky ny sabotsy no mivarotra ny entana vita. Samy maka ny akora ampiasaina dia olona tsirairay avy samy maka ny akora ampiasaina dia ny ambara vosotra zay maka ny akora. Tonga izy dia samy manao ny azy io, samy mikapoka ny azy io rehefa tonga. Latsinainy no maka akora dia sabotsy no mamoaka vokatra. Ny vokatra moa fa vita fa misy mandray saka sabotsy ny aterina. Andavanandro ary misy olona koa natranaindray maka tanàna. Niteraka iny ny David ka ny efatra amin'ireo efa manambady, ny roa ambiny kosa mbola iantoana fianarana. Ny asa fanefena no nakany vady, niterahany enina ary nahafany namelona sy natafita ireo zanan'ireo. Tsy misy tsara afa-tsy ny miasa tena hoy izy, saingy mitaky fitiavana sy finiavana ary faharetana izany. Tsara aloha miasa tsara mahasa tanana. Mahasa tanana zany tena tsara. Ary tsy mahasa tanana tsy very mandeha zany. Fa tsy very mandeha. Ohatra hoe mahita akory ianao dia miasa ianao dia efa tonga dia mivarotra ianao dia manambola. Tsy manahirana mihitsy re ianao raha hiasa mambolana mbola iandro ray volana. Efa ny ray volana zany mety efa misy trosan'olona miditra aminao, misy iny. Tianao raha mahavita etan'androany dia mivarotra n'androany dia efa manambola. Tsy tokony ho kivy ireo miasa tena toay hoy izy nanampy. Niezaka ataonao hoe andavanandro no hivaly soa aminao, any aoriana raha ny fanazavany hatrany. Midika izany fa tsy misy asa ratsy, ny fanajana ny asa sy ny fitiavana hivoatra amin'ny fiainana no tena zava-dehibe. Lafim-baovao hafa kosa indray fa manomboka androany fa 9 septambra ny andro iraisam-pirenena natokana ho an'ny fiarovana ny sosona ozone. Natao tao amin'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana maharitra ny famelabelaran-kevitra mahakasika izany. Fanadina. Ny taona 1970 no tapaka tamin'ny fifanarahana iraisam-pirenena momba ny akora manimba ny sosona ozone natao tany Montréal fa isaky ny faha 10 volana septambra no andro iraisam-pirenena ho fiarovana ny sosona ozone. Ny fahasimba ny sosona ozone izay antony mampiovaova ny toetrandro amin'izao fotoana izao. 23 taona dia andalam-pasitranana. Io ny lohahevitra no safidiana tamin'ity taona ity. Antony safidianana izany ny ezaka nataon'ny fiarahamonim-pirenena tato anatin'ny 23 taona lasa amin'ny fampianana ny fampiasana ireo akora manimba ny sosona ozone, toy ny fampianana ny HFC na ny hydrofluorocarbure, izay isan'ny tena manapotika tanteraka ny sosona ozone. Tanjona amin'izany ny ampidinana ho aotra faingo 5 degré Celsius ny hafanana maneran-tany ao anatin'ny 100 taona. Raha zarenantsika fohifohy dia misy karazana singa na antsoina hoe hydrofluorocarbone na HFC, izay gaz izy io ampiasatsika any anatin'ireny vata fampangatsiahana ireny indrindra na any anatin'ny toerana anaty fiara na ihany koa any anatin'ireny vata fampangatsiahana fampiasana any tokantrano ireny. Ireo anankiroa ireo tena fampiasantsika hatramin'izay ary efa nanaiky Madagasikara ny hiala tsikelikely anatin'izay fampiasana izay gaz resahana izay. Ka manalavitra ao anatin'ny siècle anankiray anatin'izao fotoana ny fiakaran'ny hafanana ho 0,4 degré Celsius ny tsy fampiasana an'izay gaz izay voaresaka teo izay. Raha ny eto Madagasikara manokana, misy ny tetikasa programme des zones des pays izay namoaka lalàna mametra ny fampidiran'ireo akora manimba ny sosona ozone eto Madagasikara. Eto Madagasikara dia manana an'ilay antsoina hoe programme des zones des pays. Dia ao anatin'ny programme io misy asa maromaro tandrikatsika zany. Toa zany famoahana lalàna, misy réglementation didim-panjakana zany navoaka. Entina ampiarana an'ilay protocole de Montréal sy ilay protocole de Vienne. Dia ireo didim-panjakana ireo zany no mametra an'ilay hoe zay mpampiditra an'ireo SAO ireo akora simika manimba ny sosona ozone ireo zany dia tsy maintsy mahazo fahalalana zany avy amin'ny fanjakana. Zay ilay hoe système d'importation zany, système de licence et de quota, satria misy quota koa ilay izy. Raha tsy ivona, ny 9 kilao ny fampiasan'ny Madagasikara ireo entona manimba ny sosona ozone ny taona 2012. Mitoetra any ny ezaka ampiainana ny fampiasana izany amin'izao fotoana izao.
des groupes électrogènes CGM 100% italien avec moteur original. Puissance à partir de 10 kVA. Garantie 1 an. SAV de qualité. Fini les coupures. Soyez autonome. Batimax, la qualité au meilleur prix. Nanulchanoteu ni fampalalambauvau. La 4G by Telma vous a présenté Ni vavau.